faminaniana. Asandrato Jehovahandriamanitsika ary miankohofy eo atendrombohiny masina fa masina Jehovahandriamanitsika. Salamo 8:7. Miarabanao am-pifaliana ny avanao ao amin'ny fiangonana Adventiste ny andro 7. Asaina ianao anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Pejy fitaizana ny tapany voalohany. Inona no atao hoe fanandramany 9 febroary eo amin'ny fitaizana. Ho fantatrao ny valin'izany rehefa avy eo. Fanontaniana koa novaliana ao amin'ny dinika ara-tsoratra masina. Atao ahoana ny fiarahana mandeha amin'Andriamanitra eto tany? Tsy dia mampaninona ny fiainana tsy miovaova saingy misy fotoana eo amin'ny ankizy izay ilan'ny fanandramana tsy fahita toy ny andro 9 febroary mba hampamiratra ny androny. Zavatra tsy fanaonao isan'andro izany fa mahalana, ka inona moa ny maharatsy azy? Mandrisika ny ray aman-dreny amoron-javatra mahafinaritra miaraka amin'ny zanany, tia ataontsika hoe fanandramana manokany 9 febroary ity. Ilaina ny fiovana indraindray rehefa mitady ankaleo ny fiainana mahazatra loatra. Ndeha ho arahantsika ny nataon'ny fianakavian'i John indray sabotsy alina. Hoy John tamin'ny ramatoa vadiny, ndeha ho vangitsika tampoka eo am-pisakafoanana riva ary sakala menakavy. Toa afinaritra izany hoy ramatoa, nefa inona moa no eritreretin'ny zareo? Ho hitantsika eo, hoy John, fa izao mitondra ihany paoma sy poakatsaka, sao dia efa avy ny sakafo ry zareo. Nisalasala kely ramatoa nefa nidongy ny ankizy nanao hoe, ndao neny efa ambolana anie izay tsy nahita ny sakala e. Richard sy Michel mbola tsy nahita ny alika kelinay mihitsy. Eny ary, hoy ramatoa. Tsy ela akory dia tafiditra tao anaty fiara avokoa izy menakavy. Rehefa nisasaka ny lalambe migodana nandehanany, tampotampoka teo nandeha miada ny John. Fa misy inona ry dada, hoy ny ankizy. Aza miverina fa te ahita ny sakala zahay. Tsy nohenon'ny John ny fitalaon'izy ireo. Niverin-dalana teo amin'ny 100 metatra teo eo izy ary nijanona teo amin'ilay mpivarotra mofomamy donat isan-karazany. Fa hanao ineto sika ry dada, hoy ny ankizy nanontany. Hividy donat ho anay ve dada? Samy mpampianatra momba amin'ny fahasalamana ao amin'ny oniversite eo amin'ny tanan'io izy mivady. Ary tsy fomba ny mihinana mofomamy toy ny donat na ny manakaiky ireny fivarotany ireny aza. Niala kely tamin'ny fitsipika ara-pahasalamana izy menakavy. Nivotirika amin'ny mason'izy ireo raha nanaraka indray ny tao am-pivarotana. Maika gaga ireto ankizy rehefa hoy rainy taminy, samy afaka mifidy donat ianareo rehetra. Naka izay tiany ny tsirairay ary mbola nitondra ho an'ny fianakaviana sakala sy ho an'ilay alika kely mazava ho azy. Tena fatratra io fotoana io. Fanandramana tsy adinon'ny ankizy mandrakizay. Tsy isan'andro no anaovana an'izany fa indray mandeha isaky ny efataona. Inona ny maharatsy azy? Nitodi-dohany amin'ny sakala amin'izay izy menakavy avy eo. Nanao fety sy kilalao nahafinaritra na dia tampotampoka aza. Vao maika hafa kely ilay takariva noho ny donat. Tokony iaina fanandramany 9 febroary indraindray ny ankizy mba hanampy fifaliana eo amin'ny fiainany, izay ho voasoratra ao amin'ny pejin'ny fitadidiany. Ianao ny mahalala izay mety ho an'ny zanakao. Ahoana ohatra raha mba entinao misakafo any amin'ny hotely izy ireo, na mba ilazanao indray andro hoe tsy manao raharaha mihitsy ianareo androany, na koa anateranao sakafo maraina eo am-pandriana, na avelanao hiaro tory hijery fahitalavitra. Ento mijery kilalao na fampisehoana na fanatanjahantena izy, na ento mitaingo soavaly amin'ny devolana, na milalao bisikileta vao maraina. Izao ampanaovy zavatra mbola tsy nataony izy amin'ny fotoana manokana sy mahalana io. Ry mpiaino malala, tsy tany masontsika Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, nefa dia eo akaikintsika tokoa izy, azontsika hifaneraserana ary azo hiarahana mandeha. Nisy lehilahy iray voatantara ao amin'ny Baiboly fa
niara nandeha taminy. Enoka no anarany. Andiovaka itsika ny fanandramany niaraka tamin'Andriamanitra. Genesis 5:7-20. Genesis 5:7-20. Ary niara nandeha tamin'Andriamanitra Enoka ka tsy hita izy fa nentin'Andriamanitra. Aona tokoa izany hoe miara mandeha amin'Andriamanitra. Andesika ivavaka alohan'ny tadiavana ny valiny izany fanontaniana izany. Ray masina any an-danitro, ampafantaro anay ao amin'ny teninao ny fomba fiarahana mandeha aminao, satria mba te-hanao izany fanandramana izany zahay. Angatanay ny fanahinao, ampianatra sy hanazavan'ny sainay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tsy afaka hiara-mandeha ny olona roa raha tsy mampitovy hafainganam-pandeha sady efa mitovy toerana halera teo. Tsy mitovy tokoa mantsy ny hafainganan'ny olona rehetra eny am-pandehanana. Tsy ny diara-baky teny fotsiny tafiditra amin'ny fiaraha-mandeha fa ny fo sy ny saina, izany hoe ny fomba fiaina mihitsy. Izao no nampilazaina ny mpaminany Amosa. Amosa 7:7. Amosa 7:7. Ho tafara-dalana va ny roa raha tsy efa nifanaiky? Rehefa mifanaiky ny saina dia manjary mahay miara-mandeha ny tongotra. Hitantsika fa izay mitovitovy saina ihany no afaka miara-mandeha, miara-miasa, miara-monina sy ny sisa. Tahaka izany koa ny fiarahana mandeha amin'Andriamanitra. Izay mifanara-tsaina aminy ihany no afaka miara-mandeha aminy. Izany hoe izay teo tafara-dalana aminy dia tsy maintsy mampitovy ny hafainganam-pandehany amin'ny azy sy ny toerana alehany. Eo am-pelatanantsika ny teniny izay mirakitra ny fombany. Tao anatin'ny enemana no namorona ny zavatra rehetra. Nandeha ny an-dalana sady nilamina ny fomba fiasany. Tsy namorona zavatra be dia be tao anatin'ny fotoana fohy izy. Hitantsika ny voka-dratsin'ny fiazakazantsika. Anao zavatra be dia be ao anatin'ny fotoana fohy eo amin'ny fiainantsika andavanandro. Inona ny vokany? Ary rahana, aretina, fikorotanana isan-karazany eo amin'ny lafiny maro. Na dia tsy mety sasatra azy Andriamanitra dia nijanona izy tamin'ny faran'ny herinandro voalohany namorona ny zavatra rehetra. Hoy ny Genesis 2:1-7. Genesis 2:1-7. Dia vita ny lanitra sy ny tany sy izay rehetra ao aminy. Ary tamin'ny andro fahafito dia vitan'Andriamanitra ny asa efa nataony, ary dia nitsahatra tamin'ny andro fahafito izy tamin'ny asany rehetra izay efa nataony. Ary Andriamanitra nitaha ny andro fahafito sy nanamasina azy, satria tamin'izany nitsaharan'Andriamanitra tamin'ny asany rehetra izay noforoniny tamin'ny nanaovany azy. Efa mifanaraka amin'izany dian'Andriamanitra izany ve ny ianao? Sa sanatria lasa aloha na aoriana? Tsy maintsy miara-mandeha amin'Andriamanitra isika. Amin'ny mahampanota-tsika mantsy dia tsy hitantsika ny lalana. Misy fahavalo izay manao ny fomba rehetra mba hisarahantsika amin'Andriamanitra tsy ho tafara-dalana aminy. Efa voalaza mialoha ny zavatra ataony. Hoy ny Daniel 7:5-7. Daniel 7:5-7. Ary teny hanohitra ny avo indrindra izy, sy hampahory ny olo-masiny ny avo indrindra, ary hitady hanova fotoana sy lalàna. Toerin'io fahavalo io Andriamanitra ka ovany ny fotoana. Vokatr'izany dia tsy mitovy amin'ny an'Andriamanitra intsony ny fotoana sy ny lalan'ny olombelona. Andriamanitra nefa tsy miova, fa ny olona ny tokony hiova anaraka ny fombany. Hoy ny Hebreo 13:7. Hebreo 13:7. Jesosy Kristy no tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Nanahoana tokoa moa ny fomba ny mpamorona io rehefa tonga olombelona tahaka antsika izy? Novany ve ny fomba ny tao edena? Andeha ovakitsika ny Lioka 4:5-5. Lioka 4:5-5. Dia tonga tao Nazareta izay nahabe azy izy, ary araka ny fanaony dia niditra tao amin'ny sinagoga tamin'ny andro sabaty izy ka nitsangana hamaky teny. 4 taona eo no elan'elan'ny famoronana sy ny nahatongavan'i Jesosy teto an-tany. Voalaza eto nefa fa mbola nitsahatra tamin'ilay andro nitsarany ihany izy ary nakany am-piangonana. Raha te ho tafara-dalana aminy isika dia tokony hitsahatra ihany koa amin'io andro ary makany amin'ny toerana fivavahana. Raha ny zava-misy eto amin'ity planeta ity ny jerena dia mampametra-panontaniana hoe aiza Jesosy, ary maninona izy mbola tsy miverina araka ny fampanantenany? Mahavaky fo ny mahita ny fahoriana sy ny fijaliana manerana ny tany manontolo. Maneho an'izany kikika mitady famonjena izany ny Apokalipsy 4:9-10. Apokalipsy 4:9-10.
ary niantso tamin'ny feo mahery izy nanao hoe tompo masina somarino mandra-pahoviana ny tsy tsara anao sy amalianao ny rahanay amin'izay monina eny ambonin'ny tany. Ny olona sasany aza tsy minontsony fa mbola amaha ny olona nyity tany ity Andriamanitra. Milazany amin'izany Petera. Zao no voalazany. Petera 2:7-4. Petera 2:7-4. Fa fantatrareo voalohany indrindra fa amin'ny andro farany dia isy mpaniratsira avy niratsira mandeha araka ny filany ka manao hoe aiza ny teny fikasanany amin'ny fiaviany fa hatr'izay no diny razana mandry dia maharitra tsy miova ny zavatra rehetra. Eny hatramin'ny nanaovana izao tontolo izao aza. Aiza tokoa moa Jesosy ary inona no ataony? Efa nomena taloha ela be ny valin'ireo fanontanian'ireo. Izao no ten'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpaminany Abakoka. Abakoka 2:2. Abakoka 2:2. Jehovah dia ao amin'ny tempolony masina mangina eo anatrehany ry tany rehetra. Ny fanginana eo ampiandrasana ny famonjen'Andriamanitra no mahasoa antsika fa tsy ny fiazakazahana mitady vonjy etsy sy eroa. Ao amin'ny tempoly any an-danitra Jesosy amin'izao fotoana izao ary misolo vava ao antsika eo anatrehan'ilay mpitsara ny tany rehetra. Hoy Jaona milazany amin'izany fitsarana sy fisoloana vava ataon'i Jesosy izany. Jaona 2:2-4. Jaona 2:2-4. Anaka, izany zavatra izany no soratako aminareo mba tsy hanontanareo. Ary raha misy manota dia manana solo vava ao amin'iray isika dia Jesosy Kristy ilay marina. Ary izy no avitra noho ny fahotantsika ary tsy noho ny antsika ihany fa noho ny an'izao tontolo izao koa. Any an-danitra Jesosy miady ho antsika alohan'ny iverenany indray. Tsy mbola afaka hiakatra ho any ihany isika fa asaina miara-mandeha aminy eto an-tany ao amin'ny toe-panahany. Lazain'i Petera fa tsy avy amin'Andriamanitra izao fiandrasana ela be izao fa avy amintsika mpanota ihany. Izao ny fanambarany. Petera 2:4-5-7-8-12. Petera 2:4-5-7-8-12. Nefa ary malala izao zavatra iray loha izao no aoka tsy ho adononareo. Ny indray andro amin'ny tompo dia toy ny arivo-taona ary ny arivo-taona toy ny indray andro. Ny tompo tsy mahela ny teny fikasany arak'izay taon'ny sasany ho fahelany fa mahari-po aminareo izy ka tsy tia nisy ho very fa mba ho tonga amin'ny fibebahana izy rehetra. Koa raha olon-levona toy izany izao zavatra rehetra izao dia olona tokony hanahoana moa ianareo amin'ny fitondran-tena masina sy ny toe-panaharaka an'Andriamanitra sady manantena ny mampahafaingana ny havian'ny andron'Andriamanitra izay ahamay sy ahalevona ny lanitra ary andory sy ampiepo ny tena ny zavatra rehetra. Fitiavana antsika no anton'izao toa fanginan'Andriamanitra izao. Mbola alavainy ny fotoana ibebahana satria tsy tia no very sika. Inona ary ny tokony hatao? Mibebaka sy miaina ao amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Tokony hiazakazahana isan'andro izany ary izany no fiarahana mandeha amin'Andriamanitra. Fohy ny fotoana ary tsy atsika ny ampitso. Miara-mandeha amin'Andriamanitra toa ny Enoka ny olona toy izany. Araka ny efa nivakintsika tany am-piandohana dia tsy hita izy fa nentin'Andriamanitra. Tsy ho ela koa dia tsy ho hita etỳ tany intsony ireo miara-mandeha amin'Andriamanitra satria hoentin'i Jesosy manidina eny amin'ny raolanitra izy ireo hiara hipetraka aminy eo amin'ny seza fiandrianany. Engany ianao mba ho isan'ireo olona ireo. Hivavaka isika. Jesosy io ampio izahay hiara-mandeha aminao isan'andro ao amin'ny fiainam-pibebahana sy ny toe-panahy araka anao. Aza ela fa efa te hiaona aminao izahay. Amin'ny anaranao no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Mifarana ny fiarahantsika androany. Isaorana ianao naharitra ny aino hatramin'ny farany. Ny fiadanana avy amin'i Jesosy anie amen'ny fonao. Manome fotoana ho amin'ny manaraka ny havanao ao amin'ny fiangonana Adventiste ny andro 7 raha sitrapon'ny tompo. Liva no nanolotra ny fandaharana ho anao teto androany. Veloma tompoko.